Kolo FM manolotra ho anao. Valifatin'ilay sarom-bavy. Tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Miaraka amin'i Niravo, Sofaniry, Louise Ravelosoa. Mandray feo, Sandra Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahadimy. Oh, aleo amin'izay aloha hamonjy fatoriana fa tena efa mitako koa izany torimaso izany. Sady efa tapitra vitako daholo koa ireto ny zavatra tokony nataoko. Otry, fa iza koa izany mandondona amin'ny andro alina izany? Fa ny firy moa izao andro izao? Amin'ny 10 ora alina. Fa iza ary izany? Andraso hoe jerena. Sao dia mba ilay tompon-trano ao ambony angamba izany ka. Ry lanitra a! Dora! Dora! Tena Dora ilay tao! Tena marina fa tsy matahotra aho. Andriamanitra ô! Fa iza indray izany mandehandeha ao an'efitranoko ao izany? Fa iza koa io olona manao akanjo fotsy lava be io? Marina raha tsy manatona anah izy izany. Matahotra aho. Aa! Aza manatona anah. Aa! Aza manatona ahy. Mama! Fa, fa aiza izany? Miora, ety amin'ny hopitaly ry Oka. Fa, fa inona ny ataoko ety amin'ny hopitaly? Hum. Torana tsy nahatsiaro tena tao an-tranondry ndry io an. Dia tamin'ny maraina teo za sendra nankany amin-dry dia gaga nefa rehefa nahita ndry torana teo amin'ny gorodona. Tsy fantatro hoe naninona fa zao nentiko aty amin'ny hopitaly zao ndry ko. Ah, izany ve? Ie, Miora fa inona marina no antony nahatonga an-dry ho torana e? An? Tena tsy azoko mihitsy mantsy ko. Humm, toy izao lesy an. Ein? Tsy haiko na ho eny, tsy haiko ny namorona fa tena raha ny fahitako azy dia tena marina le izy. Le inona e? Ary tsy haiko na ino izay voalazako koa elah. Ka tantarao aloha dia ho hita eo ko aiza no nahalalako an'izany e. Ka toy izao ary le izy ka henoy tsara. Ee, alefaso fa mihaino an-dry ary aho e. Dia izay izay lesy a. Izany ve? Tsy haiko na hino ahy elah na tsia. Izany ny zavatra niainako tamin'ny alina ka nahatorana ahy. Dia ahoana re izany e? Dia Ormiora, dia sanatria ve ka manangatra Dora e? Fa toa variana fotsiny hoa elah e. Ka tena gaga amin'izany zavatra tantarain-dry izany kosa ako. Ohatran'ny te hino aho nefa i. Nefa ahoana lesy? Ny antony hoe inoako aloha an, dia tena nisy izany zavatra nambaran-dry izany. Izany zavatra notantarain-dry ahy izany e. Nisy tranga ohatran'izany koa tany amiko tamin'iny herinandro lasa iny ko. Izany e? Hum. Ka tena manangatra amintsika anie lesy izany Dora e! Dia tena izany mihitsy ry Miora a! Eh, manao ahoana daholo aloha? Manao ahoana lahy? Fa taiza no nahafantaran'lah hoe aty amin'ny hopitaly izay ry Tsiaro? Aa, sendra nankany amin'ny Miora aho no naheno fa hoe torana tsy nahatsiaro tena izy dia hozy izy ireo hoe nentiny ety amin'ny hopitaly ety hono Miora dia izao tonga izao aty izao ako. Hay ve? Hein, fa efa manahoana anefa ndry izay hein? Efa mba tsaratsara lesy a. Hay, ary inona marina tokoa no tena ny zava-nitranga e? Ny bandy mantsy tena tsy naharaka hatramin'ny voalohany ko. Oh le ty Ratsiaro a. Hein? Ka nanangatra taminy lesy Dora alina dia izay no nahatorana azy alina tao. Ataovy matotra kosa Radania a! Tena resaka matotra lesy izany a. Izany? Tena Dora mihitsy ilay hitako rehefa iny hanokatra varavarana iny a. Ary tsy afeniko amin'lah a. Fa za koa tamin'iny herinandro lasa iny dia nisy zavatra niseho tao an-tranoko anie e! Dia maninona anefa za irery izany no tsy mba nisehoany ka an? Tsy azoko an! Ka elah anie lesy tsy nanao n'inon'inona azy tamin'iny andro namonoantsika azy iny e! Dia mety hoe izay no tsy nisehony tamin'ny lako. Hum, dia asa angaha letsy ka. Za aloha tsy mino an'izany hoe mananganangatra izany lery e! Tena mba kôzy e! Hein! Ka mbola tsy sendra azy izany elako. Fa raha za aloha dia tena nahita maso mihitsy aho e! Tena Dora le hitako. Tena marina raha tsy matahotra na ny hiverina any an-trano any aho. Ô ity Ratsiaro a! Dia inona lesy no atao amin'izany fa elah toa ohatran'ny. Hum hitadiavana fika foana izany dia milamina e! Hitadiavana ody lolo fotsiny izany dia vita. Dia, dia, dia aiza no ahita an'izany letsy a? Mitady letsy a, mitady. Aiza ary nareo izany? Hum fa aona aloha le sera anakiray iny e? Efa niantso ahy mantsy le debantsika fa toa commissaire indray ange hono tsika e! An? Oh Ratsiaro a! Ka ny namantsika ary ity marary ko! Dray, fa rahoviana marina aloha ry kala no mivoaka amin'ny hopitaly e? Ah rahampitso ihany lesy a! Hay, fa ary nga sitrana hoa le aretin'ilay no toa tsy. Fa inona izany sa le le maloka ve? Eny ho ako. Ka tato ato aloha dia tena tsy miverimberina intsony le izy a! Fa za lty mino fa avy any Doran nahatonga an'ireny a! Ssy le ty koa lesy tena tsy. Tena marina e! Tena atahoranareo marina izany Dora Dora anareo izany ko! Aiza ko manangatry Dora e! Avy any Dora no anton'ireny manoka lava ireny e sy ny sisa. Ao Ratsiaro ka izany lesy aloha ny zava-misy a! Zany ny marina a! Kolo FM nanolotra ho anao. Valifatin'ilay sarom-bavy. Tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Niaraka tamin'i, Niravo, Sofaniry, Louise Ravelosoa. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.